Ry havana malala, am-pifaliana hatrany no azontsika mifanatrika toy izao, mihaona toy izao, mifampizara ny Tenin'Andriamanitra, mihaino ny Tenin'Andriamanitra koa, mandray ny hafatra tsara ho sakafom-panahy ho antsika. Ho aminao aloha izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia 22 Janoary 2025, ibanjinantsika ny lohateny manao hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tompo ô, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra Ianao. Fony tsy mbola àry ny tendrombohitra, na voaforonao ny tany sy izao rehetra izao, dia Andriamanitra Ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Ianao ka manao hoe, Miverena, ry zanak'olombelona. Fa eo imasonao ny arivotaona dia toy ny fandalon'ny omaly, ary tahaka ny fotoam-piambenany iray amin'ny alina. Manondao azy tahaka ny riaka Ianao, torimaso izy. Amin'ny maraina tahaka ny ahitra, mora miova izy. Amin'ny maraina mamony izy, nefa mora miova. Amin'ny hariva voanjinja izy ka maina. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra tsy mandao ary manana ny hevitra manokana Ianao hiavahanao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra sy narinao ary izay Tompo ô, manoloana izany maha tsy toa Anao izany, le hatrizay hatrizay tokoa ka ho mandrakizay. Mahatsiaro ny tenanay izay Tompo manoloana ny voninahitrao fa tsy tanteraka satria masina Ianao. Koa manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy heno mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly, toko fahafito, ny andininy faha-44 ka hatramin'ny faha-50. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ny tranolahin'ny Vavolombelona dia teo amin'ny razantsika tany an'efitra, tahaka ny voatendrin'ilay niteny tamin'i Mosesy mba hanaovany azy araka ny endrika izay efa hitany. Izany koa dia noraisin'ny razantsika izay nandimby ireo, ka nentiny niditra niaraka tamin'i Josoa tamin'ny nahazoany ny tanin'ny firenena izay noroahan'Andriamanitra hiala teo alohan'ny razantsika, hatramin'ny andron'i Davida. Izy nahita fitia teo anatrehan'Andriamanitra, ka nangataka hahita trano ho an'Andriamanitr'i Jakoba. Fa Solomona kosa no nanao trano ho azy. Kanefa ny Avo Indrindra tsy mitoetra ao amin'izay nataon'ny tanan'olona, araka ny lazain'ny mpaminany hoe, Ny lanitra ny seza fiandrianako, ary ny tany ny fitoeran-tongotro, koa trano manao ahoana no ataonareo ho Ahy, hoy Jehovah? Ary manao ahoana no fitoerana fitsaharako? Tsy ny tanako va no nanaovako izao zavatra rehetra izao? Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay nitady sy namonjy anao. Mofonaina ho antsika anio ny vakiana tamintsika teo, ny Asan'ny Apôstôly toko fahafito, andininy 44 ka hatramin'ny fahadimampolo, dia tantara soratan'i Lioka tamin'ny asan'ny Fanahy Masina tamin'ireo Apôstôly nitory ny filazantsara. Ny amin'ny fahalalan'i Lioka ihany koa izany Tenin'Andriamanitra, ny Baiboly izany. Voalaza manokana ny andron'i Stefana eto, ka nilazana ireo tantaran'ny zanak'i Isiraely tamin'ny andron'i Davida sy Solomona, ka namerenana fa io Andriamanitra nivavahana io dia maneho ny fanatrehan'Andriamanitra. Miaraka hatrany amin'ny zanak'i Isiraely Andriamanitra. Izany ry havana, miaraka hatrany amin'ny zanak'i Isiraely Andriamanitra. Nandritra ny 40 taona nirenirenin'ny zanak'i Isiraely tany an'efitra ny zavatra nitranga. Nanomboka teo amin'ny nanomezan'Andriamanitra ny Vavolombelona, dia ilay vato fisaka nirakitra ny didy, dia tsy nisaraka tamin'izy ireo ny tranolay nitehirizana izany vato mirakitra ny teny fanekena izany. Eny, hatramin'ny nitarihan'i Josoa azy ireo niditra ny tany Kanana, dia nentiny niaraka tamin'izy ireo hatrany izany araka ny toromarika. Izany no anambarana fa isika dia tsy tokony hahafoy na hasaraka an'Andriamanitra mihitsy n'aiza n'aiza misy antsika fa hahatsiaro Azy mandrakariva. Ny fanatrehan'Andriamanitra, samy hafa ry havana ny fihevitr'Andriamanitra sy ny olona. Any koa ny hevi-panahy eto. Rehefa tonga teo amin'ny fanjakany Davida dia nikasa hanangana tempoly goavana ho an'Andriamanitra noho ny fitahiana azony. Nambaran'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Natana mpaminany anefa fa lehibe Andriamanitra ary tsy ny maha goavana ny tempoly kasain'i Davida atao no zava-dehibe amin'Andriamanitra fa ny fanatrehiny toy ny toerany tao amin'ny tabernakely. Tsara ny manao zavatra goavana ho an'Andriamanitra, saingy tsy voafehin-dReny izy satria lehibe ary tompon'ny hery sy ny fahefana, ka masi-mandidy amin'ny fandaharany sy izay tiany atao. I Solomona ry havana no nohasoaviny hanateraka ny tempoly saika hataon'i Davida rainy. Saino izany ry havana, manoloana ny fanatrehan'Andriamanitra, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny fanatrehanao Andriamanitra araka ny tantaran'ny fitarihana ny zanak'Israely tany an'efitra sy ny fahasamihafana teo amin'ny fihevitr'Andriamanitra sy ny olombelona. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Tohano ireo asa fitsaboana. Ampiherezo izay azon'ny manjo. Vonjeo ny marefo sy zokiolona ary sahirana, itsinjovanao ireo any am-pigadrana ihany koa. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha amin'ny fianarana, amin'ny tokantrano ary ny fikasanay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiombona anay koa tamin'ny vavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.